Salama tompoko manasa anao Manasa anao hanaraka vaovao Vaovao an-tsary vaovao an-tsiry Vaovao an-kira tsy mba mitanila Salama tompoko Ty ray ty ho an'i Asim Salama tompoko 105 tsy manadino Salama tompoko Tohizana foana le feeling Salama tompoko Tana Ivato Ambohidratrimo Tsy salama tompoko fa ny rain soldat Soldat mpitolona na dodota Mafy taminay ny fidonan'le vaovao hoe nodimandry hono i Asim lasa nandao I Asim raha mijery anay elah zao any Atolotray ho an'lah ny clash info androany Zany feon-kira zany rahateo no nampiasanay tamin'izy tato farany fa tsiarovana milay Ka zay hitondra teny fampiononana zahay fa tsy vao maika hampalahelo anareo ndray Mankahery ireo namana sy ny fianakaviana Zavatra tsara no napetrak'iny bandy akamina Rehefa samy velona ozy de mifanaova soa Amizay le sary tsara foana mipetaka ao andoha zany tokoa Namela sary tsara elah Yasim ka avelao ho tohizanay arak'izay le feeling Mbola eo ny tsika tsinona elah miteny an'izay Veloma mandra-peona fa tsy hoe mandrakizay Mafy ny fisarahana ozy elah fa atao ahoana Lavitry ny maso fa akaiky ny fo foana Fankaherezana indrindra ho an'ny fianakaviana Reo namana sy tapaka rehetra tsy nanadino Fankaherezana ho an'ny bokin'Ivato Ambohidratrimo 105 Family firaisankina mbola mino. Amin'ny anaran'ny fianakavian'ny Asim ray manontolo, na ny ray aman-dreny mijoro sy ny tanora izay maniry volo, solontena ihany aho ny eto ary tsy te hitatasika betsaka fa hitondra fisaorana kosa ho an'ireo izay nilanja ny mavesatra. Vahotra ny saina ary gina tsy naloam-peo nefa henin-kaja amam-boninahitra ry Asim noho ianareo. Izay didiana marary amin'ny tanana havia sy havanana ary ao anatin'ny fahoriana hatrany nahitana ny tena namany, ny soldat-n'ny 105 sy ny akamany, ny skoto, ny mpankafy an'i Rayasima, ny mpiray tanàna sy ireo boto, ny bandin'ny kolontsaina mainty, ny fikambanana tsy voatanisa, ny mpisera amin'ny Facebook, ny havan-davitra sy ny sisa. Ireo nikarakara ny nofo mangatsiaka avy any Fianara, isaorana eram-po nareo ary ho tsarain'ny tantara. Tolorako fisaorana ihany koa ny ekipan'ny Bolo izay nandray an'i Asim hatramin'izay tamin'ny kilasy bacc sy ny info. Asakasak'izay mankahala manao toe-tsaina mamohetra fa na lavo aza ny goavana sangan'asany dia mitoetra. Any elah ry Asim, ny anaran'lah tsy ho fatifaty foana, tsy veloma mandrakizay ny ahy fa fotsiny hoe mandra-pihaona. Ka mandria am-piadanana rahalahy Tsy ho adinonay ny soa nataon'lah Mahereza jiaby tompoko ary mamelà ahy hitantara amin'izay ny vaovao eto Mada Ty fifidianana ity moa zao no tena maresaka Misy tsy matombina, misy tsy mahay mipetraka Misy anaty chiffre ny tena mihetraketraka Misy mbola tsy raikitra d'efa mitady ho reraka Misy mbola tsy manaiky le lisitra hatrany De ireo kandida 25 ireo zany ka namory olona teny Mahamasina ry zareo tamin'ny talata Tsy nahazo olona fa tsy teo amin'ny 200 Mitaky ny hanokafana ny lisitra izy ireo Ampihemotra fifidianana izay rehefa avy eo Zary lasa fitakiana sisa ny hevitra ampieleziny Ny olona ary mitombo ny faritra tetezina Efa teny Ambohitsorohitra efa teny Ambohidahy Voaray le fangatahana fa tsisy niraharaha Ka dia tapa-kevitra ny andeha hanentana ny Malagasy amin'ny tsy fetezan'ny le lisitra focus. Misy olona tsy ao anaty lisitra, misy ao fa fantôme. Mety rariny le fitakiana fa tsy ara-potoana, efa ngorona feu ny olona ianao vao hanagôma, mba mailomailo amin'ny sisa e, afaka dimy taona. Misy koa ny kandida Niala an-daharana, fomba fiady indray va zao sa inona no tena marina? Nanala tena tsy ho kandida intsony moa ny kandida numéro neuf Sarah Rabearisoa. Fa lasa izy nanohana ny numéro 13, nahita ny zandry kely tsara soratra dia nanary seza. Efa nandinika lalina hono izy sy ny antokony fa ny fitiavana mibobo indrindra, combien natotony? Mety amin-dry zareo ny programan-dRajoelina, hampandroso firenena hono izany ny IEM, efa natao hiandry omby volavita angamba Rabearisoa ka tsy tompony fa mpamerin-doha. Tsy vitsy no nilaza hoe maro amin'ireo kandida no tsy tena manana tanjona ny ho président fa ny hampandresy ny kandida no maha eo azy. Mety ho anisan'izay ve zao madama? Dommage. Asa aloha ry zareo fa mety ho marina an'izany raha vao tsy ampy ny hozam-piainana aza manantena ho lany. Aiza zao ireo kandida sasany tsy hita hoe ahoana efa hivadika koa ngamba zao ireny miandry fotoana. Dokambarotra tompoko ô, de aza miala fa dokambarotra tompoko ô. Mihatsara hatrany ny Telma Mora One. Ariary isa-tsegondra hatrany ny antso mankany amin'ny Telma, 3 ariary mankany amin'ny tambazotra hafa. Miampy tolotra SMS 20 sy internet 20 mégaoctets maimaim-poana. Izany rehetra izany amin'ny vidiny 1000 ariary monja. Tsindrio ary ny #322 *21#. Telma Mora One. Tolotra natokana ho anao. Fidio amin'ny MVola ny tolotra dia mahazo bonus 20%. Telma numéro 1 mora. Projet réalisé, nous avons une adresse pour vous. Kentia Domiciliation, création et modification de votre société, la domiciliation de votre siège social, demande de visa, permis et licence. Et pour l'étude de marché, Kentia Domiciliation, le partenaire de choix en investissement à Madagascar. Ampielezan-kevitra no amboana azy naiza le tsy zéro de zay zao no Lala malaza. Mahitsy farany io de samy miezaka mafy, 36 candidat fa ray ihany le place. Ao ry zalahy, ao ry zavavy, fa ny safidy de ho an'ny gasy. Reseo lahatra zay fa zatao kabary ambony vavady nareo rehetra mato mirotsaka mojany, samy misy fanantenana mafy zany teo eny filoha de le teny angany mba tsy fanapakana teny zavatra hita maso tsy miafina fa miariary tsy maintsy amerina ny lany lany tamin'ny fiteteza-paritany tany fangatahana tsotra pidininy vidina menaka, vidina vary, fanafody koa etsy an-daniny tsy mety sitrana an'le marary. Tsy fandriampahalemana indray zao no manaraka zay hita fa aina tsy manatsiny no manaraka. Tsy fisina de betsaka mijabaka, lasa faritra mena daholo zay aleny babaka andoalika ny rambary moa efa antenda ny sabatra de zay ny zava-misy nika de trotroko am-bavaka mampitandro filaminana, misaotra makasitraka tovy re zay ilaminana manaja. Lozam-pifamoivoizana zay namoizana an'le ranata tany fandalovana izorana mandriam-piadanana Asimbron James tonton Panda. Lazay ozy lazay efa tafalesy labrada. Asimbron James 105 vita familia. Rehetra mipetraka tony mitsangambato tsy rava. Ary ny candidat vehivavy tato ato tena heno mankadilo sofina ny sasany rehefa maneno to de basy vava be mirafalina kosa vo fantsy zany ka fantsy ry madame Fanerisoa kasika reo polisy niharan'ny fitsaram-bahoaka moa reo teny mandratra nataony madama pailalàna fahafatesana zay tsy nirara iny loatra raha araka ny vava zay navoakany ihany ka le namory olona teo mamasiny zareo mantsy de nisy polisy maro teo voavelo mifantsy maninona ozy any amin'ny numéro 13 tsisy fa rehefa ry zareo no mivory de feno polisy saika nalahelony le madama tamin'ilay polisy ny zeran'ny olona ny vato be mahate hiteny hoe tsara ho azy ony zay ary nozoniny mihitsy zay mbola tsy vo kay nitory azy ny ministeran'ny filaminam-bahoaka no nitsakitsaka ny ozona ny teny tafahoatra nanapa-kevitra koa ny ministeran'ny fitsarana ary de nampiato azy amin'ny asany avy hatrany. Niala tsiny moa izy amin'ireo manamanjo fa tsy miova ny fahitany ireo mpitandro ny filaminana asa amin'ity course seza aloha raha mbola avo mbola isy andatsabato vato malao fa inona hoento mora ihany e fa mba olona ambony nareo ifandray tanana fa zahay no ifamono nareo mila seza mampandihy mampirahira nareo miangeza zay mitsindroka zordira tsindroka zordira ohatran'ny Claudine tsy lera zay mamonjy fa olona hafa mihitsy. Ny Agence France Presse no nanao fanadihadiana mikasika azy enoy ary ny zava-misy. I Claudine de mpitsindroka tavoahangy amidiny ary azahoany 1000 ariary isan'andro. Candidat sy ny propagande-nareo tsy raharahany fa nitaban-jordira no vidino président satria io ny mamelona sy manome ny sakafony amin'ny alalan'ireo tavoahangy zay lafiny ry mamba seza mandany vola amin'ny tsisy dikany mampanonofy kitana ny ambany maso tsy hitany. Ary moa ve fantatrareo fa Antananarivo de anisan'ny tanàn-dehibe tena maloto indrindra? Efa mihoatra ny fetra zay azo leferina ny loton'ny rivotra eto ka mila fiheverana. Fihaonana tampony tany Genève tany mikasika ny fandotoan-drivotra sy ny fahasalamana no nafahan'ny OMS nilaza izany. Antananarivo isan'ny maloto indrindra eran-tany. Ny anton'izany, voalohany de ny doro tanety, faharoa ny loto ateraky retsy orinasa retsy, fahatelo de ny fiara na plaisir io na bus zay mangetotra manetroka mahaloto be mihitsy miteraka arety mandoza mazava ho azy indrindrandrindra ho an'ny taovam-pisefon'ny zaza. Pelatanantsika iaby no avy ny firenena kandana raha mifidy mifidy ampahendrena fa isaorany nareo zay tany amin'ny tsenan'Anjoma afa-po tokoa zay tonga be ny kely ny vaviny lahy mbola misy isam-bolana zay mbola te hiverina azadino fa isy koa ny bazar de Noël ho anareo mpivarotra zay te hiara-hiasa. Ataovy tsara mora ny entana tonga de lasa, ataovy amin'le mety amin'ny mponina andrenivohitra fandrio ny. toerana reto ny daty raiso an-tsoratra 28 novembre hatramin'ny premier décembre indray ny tsenan'Anjoma amin'ny faran'ny volana ary ny 17 hatramin'ny 30 décembre ny bazar de Noël amin'le kalitao tsara mora. De aza adino le zoma de tana point mg le tranokala anampy anao tsy hivezivezy be rehefa hitady zay ilaina isan'andro fa mora kely raha tsy zany de eny amin'ny tsenan'Anjoma Analakely. Fa zao, fantatrao ve zao ty zavatra tazomiko? Hum, boribory kely matsiro be, mitoraintsy. Ka ndao ary tsika hilalao anaty Facebook, ho any de filmeo cheese balls challenge. Ataonao video boomerang zay le fika. Publieo amin'ny mur anao en mode public. Asio hashtag cheese balls challenge. Ze video be j'aime indrindra tonga de points. Samy mahazo cheese balls mandritra ny telo volana. Sy loka maro hafa koa ka mazotoa ary omana. Ho any filmeo atao video boomerang. Publieo mahazo j'aime cheese balls challenge. Nde raha toa hanampy anahy alefaso Mvola. Raha toa ka hiantso anahy manao fa telma mora. Nde raha toa hampiasa kajy kajy ze tian'lah atao e. Misaotra tompoko misaotra anao Misaotra anao nanaraka vaovao Vaovao an-tsary vaovao an-tsiry Vaovao an-kira tsy mba mitanila Ty ray ty ho an'i Asim.